Miarahaba antsika rehetra manerana ny Nosy indray izay ekipan'ny Météo Malagasy ary dia manasa anao hanaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana no jerena dia ilay front izay nandalo tato atsimon'i Madagasikara tato dia iny fa iny lasa atsinanan'i Madagasikara iny izy ka vokatr'izay dia somary hisy fidinana indray ny maripana saika manerana ny Nosy. Fa ny mandrafitra ny toetr'andro amin'ny ankapobeny dia mbola alizay malefaka hatrany. Ka tahaka izao ary no mety ho toetr'androntsika rahampitso. Raha ny maraina dia hisy orana malefaka ny faritra Atsimo Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny. Somary andrahona kosa izany aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy sy aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, izany hoe ilany atsinanan'i Analamanga, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania iny. Ny faritra sisa moa dia ho maina hatrany. Raha ny tolakandro indray dia mbola ahitana orana hatrany ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary aty amin'ny Sava aty. Ny faritra sisa moa dia ho maina ary baliaka mihitsy ny andro aty andrefan'ny nosy aty fa ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany dia ho hisy ho somary andrahona ary mety ho arahana herika mihitsy izany any amin'ny alina any. Raha ny maripana voavinavina rahampitso indray, any maraina dia araka ny resahana teo somary nahitana fidinana izany, 3 degré celsius any Antsirabe, 9 degré celsius aty Fianarantsoa. Raha ny tolakandro indray no asiana topimaso dia manodidina ny 18 ka hatramin'ny 22 degré celsius ny aty afovoan-tany ary 32 izany farany ambony izay amin'iny faritr'i Maevatanàna iny. Raha ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto indray dia tahaka izao izao. Somary ho ratsiratsy daholo izy ireo satria dia hahita orana malefaka izao ny any Paris, andrahona ny andro any Nairobi, fandriam rahona sy masoandro any Bangkok, ho arahan'orana izany any Johannesburg ary ho hisy kotroka mihitsy any Milan. Ny toetr'andro amin'ireo nosy rahavavy eto amin'ny ranomasimbe Indianina indray dia anorana malefaka. Izany any Port Louis, Seychelles, Comores sy Saint Denis. Izay indray no afaka atolotra amin'ity alina ity fa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.